Vaovao eo anivon'ny polisy pirenena tsy nitandron'ny filaminana ihany tsofo no andraikitra izy ireo fa dia manana anjara mavitrika ao anatin'izay lafiny ara-panatanjahantena izay izy ireo misy ary ny fananana sy ny ahetsika izay hokarakarain' izy ireo ka dia hoentintsika ao anatin'ity fanadidiana ity mahakasika izay filaharan'ireo mpandray anjara meriny dimanjato ao anatin'ny sampandraharaha misy eo aminy no nentin'ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka nanokatra ny hetsika ara-panatanjahantena karakaray no fankalazana ny 5550 taonan'ny polisy pirenena nialaka misy maraina teo tetsy amin'ny kianja mitafo ny mamasina taranja efatra moa ny fananana amin'izany dia ny baolina kitra ho an'olona raika ambin'ny folo baolina kitra ao anaty efitrano ho an'ireo efa zokinjokiny ny basketball ny tsipika nety be ary ny atletisma kianja dimy kosa no andray izany fifananana izany dia ny kianja mitafo ny mamasina CBT mamasina ny fipatamora ary ny kianja baipas sy ny kianja nalarobi tonga nanome voninahitra ity lanonam-panokafan'ity moa ny ministry ny filaminam-bahoaka Randimby Soa Blaise Richard tamin'izany no nampirisihan'ireo polisy hanao fanatanjahantena satria ao anatin'ny vatana tomady no misy ny saina matsilo rony aloha mankalaza marina izay ny 5550 taona ny sinyny polisy pirenena cinq tsy tamin'ny fanatanjahantena aloha nanomboana anazy fa efa famitelona izao fa natombokanay izany a tamin'ny fivavahany iraisam-pinoana teny amin'ny katedrala andoalo a ny nanomboanay a zany fankalazana ny 5550 taona ny polisy pirenena izany satria miarahantsika malala fa sotolo izao dia ilay nahary mitantana sy mifimbina ka natongavanay tamin'izany dingana lambabe izany fa ny androany kosa dia ny fanokafana tsy hoe fanokafana fa lancement officiel zany an'ilay discipline sportive di enareo teo a ao ny fotansalna ny fot amin'ny onze amin'ny kianja malalaka ao ny petanka ao ny atleta izany no atao dia satria fanatanjahantena dia anisany manamarika ny ao amin'ny firaisakina isi ny firaisakina ary isi ny batana tomaty a afahany matanteraka ny andraikitra hoe ao teo a dia amin'ny alalan'izany atao hoe sport izany tsy lazalaza taminay izany a ny nanokatra zany amin'ny fomba ofisialy koa ny ara-panatanjahantena izany a izay hitanareo teo a ny zareo a nandraikitra rehetra ifaninana amin'izany fananana fanatanjahantena izany ary manerana ny nosy a fa tsy tiatanjanona lehibe any andriamatoa minisitra dimy amin'ny dimapolo taona ny polisy firenena ao anatin'izany fankalazana fa dimy amin'ny dimapolo taona izany inona ny mety hoe zavatra isongadina ao anatin'izany fa dimy amin'ny dimapolo taona ny polisy firenena izany ho an'ny tontolo ny asa misotra indrindra amin'ilay fanontaniana mafinaritra ary tsara fipetraka ilay fanontaniana satria matoa izay mankalazana izany dia fa be reo setra hitanay teo amin'ny izay dimy amin'ny dimapolo taona lasy izay ary amin'izao fa dimy amin'ny dimapolo taona izao a dia miezaka ny filaminam-bahoaka ny polisy firenena ametraka tsy anao tsaratsara kokoa izay efa vita ary nahitana reo lesona azo tsoanana andritra satria taony tsara taony ratsy taony fahaverezanynainy polisy pirenena taony traikefa azo lazaina fa mbola tsy tomombana dia amin'izao taony izao izahay a dia miezaka ny anatsara sy anamafy bebe koa amin'izany indrindraindrindra lay mbola napetraka ay amin'ilay vina anakitelo napetraka ay ny polisy pirenena dia lay ady amin'ny fahalovana miady amin'ny asanjolahy eraandreny vohatra amin'ny aintriny samihafa ary indrindraindrindra ihany koa ny fametrahana ny fitsipika fifirezana ao anivon'ny polisy pirenena ahafahana hiady amin'izany fahalovana sy izany asanjolahy izany izay ny tanjona napetraka ny ministera mba hahafahana miroso amin'ny tsaratsara kokoa amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny aina sy ny fananana mariana fa mikarakara hetsika tahaka izao eto andreny vohitra izao ihany koa ny any amin'ny faritra hafa melohan'ny telopolo septambra izay ivon'ny fankalazana moa no amin'ny tanany famaranana nasionaly ifaninananareo tompon-daka avy any amin'ny faritra sy ireo roa voalohany eto Analamanga noentina nanokatra amin'ny fotoana moa dia nisy ny lalaon'ny katroan'ny MSP sy ny DSIT ho an'ny baolina kitra anaty efitrano teo ihany koa ny an'ny DSPS sy ny DPJ1